La 4G Batelma vous présente Nivava. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous présente Nivava. La vache qui rit. La vache qui rit manolotra anao ny vavao. La vache qui rit. Mafinaritra ny tontolo andronao. Fanoherana mandrava sy misakana ny fampandrosoana tanterana eto amin'ny firenena natao ny solombavamboaka aty amin'izao fotoana izao. Hoy ny ministry ny fanajariana ny tany toeram-pirenena ary asa vavety. Maro amin'ireo tompon'ny tany voakasiky ny tetika asa tany masoandro no manaiky hanolotra ny tany ho an'ny fanjakana raha ny fanazavana. Vola mitetina 20 lavitrisa ariary indray androany no natoka ny banky mpiara-miombina antoka amin'ny fitondram-panjakana amatsiana ny tetika asa fiarena. Anampy ny fitondram-panjakana amin'ny fanatanterahana ny tetikasa ny fanohanana toy izao. Maheriny ny 300 miliara ariary ny vola vilavinaina ho voatahiriny ao anivon'ny jirama raha manaraka tsara ny tondrozotra ny voaka ny herinandro lasa teo izy ireo. Teboka isan'ny hojerena mahakasika izany ny fanafarana solika sy ny resaka compteur. Mitohatra ny fametrahana caméra de surveillance amin'ireo faritra mafana rehetra eto Antananarivo renivohitra. Ankoatra ny eny Bandihy izay napetraka androany sy ireo faritra efa misy manodidina ny 20 ireo toerana ametrahana izany eto Antananarivo. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena tao aorian'ny ady hevitra na fapana tao ala Frantsa mahakasika ny fanaovana sarin-doha ho an'ireo mpino silamo. Nanao fanambarana ny filoha Frantsa Emmanuel Macron ny amin'ny tsy hanavakavahana ireo mpino silamo monina ao Frantsa. Ny andedin'ireo avy hatrany. Finaritra tompoko lasy sy tompoko avy fotoana vaovao eto amin'ny Kultivika manasanao ara anaraka izany hatramin'ny farany. Nanombotsika ny vaovao fanoherana mandrava sy misakana fampandrosoana tanterana eto amin'ny firenena no ataon'ny solombavamboaka tima amin'izao fotoana izao. Hoy ny ministry ny fanajariana ny tany ny toeram-pirenena ary ny asa vavety. Maro amin'ireo tompon'ny tany voakasiky ny tetika asa tany masoandro no manaiky hanolotra ny tany ho an'ny fanjakana raha ny fanazavana azo fanidina. Fanoherana Botolo, fanoherana Befahatany izay tetikasa entin'ny fitondram-panjakana toa ny tetikasa tany masoandro no ataon'ny solombavamboaka tima amin'izao fotoana izao. Hoy ny ministry ny fanajariana ny tany ny toeram-pirenena ary ny asa vavety androany teny Atanjombato. Raha nanontany ny mpanao gazety momba ny fahitany ny ataon'ny antoko tima amin'izao fotoana izao. Mpanohatra ny antoko tima dia mazava ho azy zany ny antoko tima anao izay tsy avitan'ny tetikasa ny fanjakana. Izay ilay fanoherana tiany atao. Tsara que lenteneny hoe zay dia manohatra anatsara zavatra. Fandroana izy tsy manana vahaolana hoentina ilay solombavamboaka fa manohatra manao Botolo fotsiny. Satria hoe tetikasa ny filoham-pirenena io dia ndao toerina ilay izy. Fa maninona raha ny tsy toeriny ny fanotofana tany natao tena somandrakizay. Maninona ny tsy toeriny ireo autorisation ameny fanotorana tany eny Akorondrano sy manodidina ireo. Zay tady tsara fa mibe ny tanàna tima eto Antananarivo na mialalana an'ireo. Satria ilay izy tetikasa ny filoham-pirenena dia hoe tsy mety ilay izy amin'ny mampanohatra azy. Ary ilay vahoaka zany hoentina any amin'ilay fanoherana Botolo izay hanombana firenena. Tsy afaka manaiky an'izany angamba ny fitondrana fa ny fitondrana manara-dalàna ary mametraka ny hoe zay ny fepetra tokony hanatsarana ny tanàna Antananarivo dia manatanteraka an'izay. Fa raha sanatria kosa ny hoe mitady korotana na mitady zavatra hafa mpiandraikitra an'izany dia tompona andraikitra izy tsy handefitra amin'izany ny fanjakana fa aza lalovina amin'ny lalao politika ny fampandrosoana ny firenena ary ka tsy tsara velatsy mihitsy ny hoe zay hanohatra ho atao arofanina fandroany hanohatra andravana zany ny tiana ho atao ary ngamba kosany raha ohatra miditra amin'izay hoe hanohatra andravana zay dia aza mena tsiny raha ohatra miaro tena amin'izay koa ny olona horavana tsy zay manangana fa tsy mandrava.
Ankoatra izay manoloana ny filazana ireo vondron'olona sasany ny amin'ny tsy tokony ikitiana anambotra manjaka amin'ny mahatany masina azy nambarany ministra fa tany masina avokoa ny tany eto Madagasikara. Tsy misy mihitsy araky ny eritreretin'ny sasany ny hoe finiavan'ny fanjakana manao botolo fa ny fanjakana efa nanao ny fandinihana rehetrarehetra amin'ny fanatanterahana ny tetikasa io. Azontsika atao tsara ny voalaza teo ny hoe tsy azo atao eny ambotry manjaka fa misy milaza moa hoe tany masina io Madagasikara ray manontolo dia tany masina daholo fa tsy misy hoe tany etsitsy tsy masina. Raha ohatra ianao iteny hoe raha manodidina na Tananarivo ny vohatra eto Tananarivo mandeha ao Lasora ianareo tsy afaka miteny fa ny tanàna Lasora dia tsy tanàna Nandriana ohatra nefa tsy maintsy efa mandeha ny fanotonana amin'ny tanàna Lasora iny na fa ny tanàna Tananarivo ny hitatra mandeha tsika fa misy moa zany mamorona tantara ny sasany na mba te iseho amin'ny hainao manjery dia manakorotana ny saim-bahoaka ao anatiny eo fa ny an'ny fanjakana dia miroso ary manaraka ny fenitra rehetrarehetra tokony atao amin'izany tanan-dehibe izany. Tsy marina ihany koa ny filazana fa narirariran'ny ministera sy ny teo anivon'ny fiadidinan'ny repoblika ireo olona nangataka fionana ho iatran'ny ministra misokatra amin'ny fifampidiniana sy ny fifanankalozan-kevitra ny fiadidin'ny repoblika sy ny ministera. Mizotra araka ny tokony ho izy ihany koa ny tetikasa tanamasoandro amin'izao fotoana izao ary maro tamin'ireo tompon-tany voakasiky ny tetikasa tanamasoandro no efa nanantona ny ministera tompon'andraikitra ary resy lahatra sy vonona ifampirara amin'ny fanjakana noho ny tompontsoa iombonana. Ankoatra izay efa miroso ihany koa ny fisoratana anarana ho an'ireo olona voakasiky ny tetikasa tanamasoandro ahafahan'izy ireo misitraka ny asa eo am-panombohan'ny tetikasa sy aorian'ny fahavitany raha ny fanazavana hatrany. Teto no amafisy ny ministry ny fanajariana ny tany ny toeram-pilenana ary ny asa vaventy ihany koa fa tsy manomboka ny tetikasa raha tsy vita ny fanonerana sy ny fifanarahana amin'ireo tompo-tany sy tompon'ny trano. Nodison'ny ministra ihany koa ny filazana fa efa misy ny ampahany tany lafo na namidy tamin'ny vahiny ao amin'ny tanamasoandro. Volan'ny fitondram-panjakana Madiodio no anatanterahana ity tetikasa ity. Ny tetikasa izay voadinika sy ny arahana manampahaizana malagasy sy vahiny isalahy ny fandiniana ny fomba anatanterahana azy. Voajery anatin'izany ny lafiny ara-tsosialy, toe-karena sy ny fikoriana sy ny fivoahan'ny rano manodidina ny tanàna. Manoloana ny feo mandeha amin'izao fotoana izao momba ny tetikasa tanamasoandro naneho ny heviny ihany koa ny solombavambahoaka tamin'ity androany ity tombontsoa ho an'ny be sy ny maro ny fahavitan'ny tetikasa tsy ho an'ny Antananarivo ihany fa ho an'ny Madagasikara iray manontolo. Gaëtan Andriatsilava. Amin'ny maha solombavambahoaka voafidy ary mitondra ny feom-vahoaka noho ny joroan'ny ireto solombavambahoaka nitondra fanazavana manoloana ny tetikasa tanamasoandro. Miombon-kevitra amin'ny filohan'ny repoblika izy ireo ary nanamafy fa tombontsoa ho an'ny vahoaka sy ny firenena iray manontolo ny fisian'ny tetikasa. Na izany azy, nilaza izy ireo fa nara-maso ny fanonerana tokony homena ireo voakasiky ny tetikasa ary vonina noho ny fifampiresahana efa nirosona hatr'izay. Andao ifanatontsika, andao ifampiresaka, idinika. Tsy tombontsoa an'olon-tokana ny jerena anatin'io fa tombontsoa amin'ny be sy maro. Raha antsika mahita na ny fitohanan'ny fifamoivoizana fotsiny aza eto andrenivohitra izay hitantsika tena efa tsentsina dia tsentsina efa mila zavatra vaovao ary ataoko fa anisany anankiray mahavany olana ny fisian'izany tetikasa izany. Ny marina fa hoe amin'izao fotoana izao mety mbola misy no matahotahotra misy hoe ahoana marina ty fa hoariana kely ao isitrakatsika hoe izo marina le tanamasoandro. Eto koa dia miteny an'ilay namana mbola niresaka tamin'ny fahampanjaka ihany hoe tsy azo atao ny manorina sy manomboka hoe anolemaka rehetra eto arivo. Tamin'ny fahampanjaka hoy dia izay no zavatra nitenenina zany ka za zany tsotra be aiza ntsony ary zao ny ahita avoana hipetrahana satria tamin'ny fahampanjaka moa dia hoe tsy maintsy any amin'ny avoana manaovana ny fanorenana. Aiza eto Antananarivo azy zany ahita zany ntsony raha mba tsy mendrika an'izany ntsony. Tsy ny eto Antananarivo ihany no isitraka ny tetikasa tanamasoandro hoy ireo solombavambahoaka avy any amin'ny faritra. Dia metraka fanontaniana an-tsaina hoe vonina androso marina ve tsika satria nizaniza ny latsaka teo any tena hoe ny teny fa hitondra fampandrosoana ho an'ny Madagasikara. Zao tsika tagna hidrika amin'izay fampandrosoana zegny nefa misy ny sakana. Dia aminay zany dia ny fanatonana sy ny fampiresahana izay efa natomboka dia tohizana ary manohana ny fanjakana fitondram-panjakana zay amin'izay projet satria io ny fidianana azy. Hitananarivo ane ho an'ny malagasy
so dia misy li manontany koa hoe ahoana ny ambilobe intéressé amin'ny tanamasoandro intéressé zay satria mba tianana zany kapitaly tsy mena mita amin'ny kapitaly aty Afrika zay Tagnamasoandro ny concerné Tananarivo ino dirany Diogode agnatin'ny Tagnamasoandro ny tsanganana eto ary zegny ny agnambaragna amin'ny vahoaka malagasy Tananarivo ho an'ny Madagasikara Tananarivo ho an'ny malagasy jiaby mipetraka Madagasikara ary Tananarivo koa malalaka ny fivezivezegna ary mbola manana anjara koa zay ipetraka Tananarivo amin'izay toerana tianay amin'izao amin'ny projet présidentiel amin'ny fagnitarana ny tanàna Tananarivo dia manohana zay ary mitongana ny olo tsy azony roroy politiky manipulation fotony zay olo tengany raha tsara firenena aty dia tsy maintsy misy olo mitsangana manohitry ny raha fanaovany raha tsara. Ny fivoarana sy fampandrosoana ny takin'ny malagasy hatrizay amin'izao fotoana miseho ary azo tsapaitanana izany. Nisokatra tamin'ny fomba ofisialy tamin'ity androany ity ny salon de l'habitat andiany faraka amin'ny roapolo nivohitra nandritra izany fa vonina ny sehatra tsy miankina hiara-lalana amin'ny fanjakana amin'ny fanatanterahana ireo tetikasa momba ny toeram-ponenana ionina saina. Nanomboka androany ary tsy farana ratsy ny alahady 20 oktobra izao ny salon international de l'habitat andiany faraka amin'ny roapolo. Ity antsika ity izay natao indrindra anampina ireo izay liana sy te anana toeram-ponenana manaraka ny fenitra sy mifanaraka amin'ny teti-bolany rehetra. Tonga nanokatra izany tamin'ny fomba ofisialy androany ny ministry ny fanajariana ny tany ny toeram-ponenana ary ny asa vaventy Ajo Andrinany Arvelo niaraka tamin'ireo tompon'andraikitra ambony sivily sy miaramila. Vonina ny sehatra tsy miankina ifanometanana amin'ny fanjakana amin'ny fampandrosoana ny firenena raha ny fanazavana. Vonina zato isanjato ny secteur privé sehatra tsy miankina fanjakana zany hoe andray anjara indrindrindra amin'ireo programme keza be ireo tanàna vaovao na hoe ohatran'le tanamasoandro ohatra fa tsy hoe tanamasoandro fotsiny fa misy koa nge any province tsy hoe aty amin'ny Tananarivo fotsiny ny olana fa ianao tsy petraka fotsiny fa ianao koa tokony mandray anjara satria moramora nge hoe manao kritika ianao mijery aty ivelany ianao nareo tsy mahavita zay fa inona nataonareo dia ohatr'izao aloha manao management cool misy positif afahany hoe tafavoaka mihitsy ty Madagasikara ty. Sehatra maro no ahafahan'ny fitondram-panjakana sy ny sehatra tsy miankina miara-miasa raha eto Madagasikara. Tanjon'ny rotota ny ananana ny vahoaka malagasy trano fonenana mendrika. Misy karazany maro le fomba fiara-miasa. Misy ny atao hoe PPP zany hoe misy tetika apetraky ny fanjakana zay hiara-miasa amin'ny sehatra tsy miankina. Zany hoe miara-mionatoka ao anatina sehatra fametrahana ny trano ohatra ny fanjakana sy ny sehatra tsy miankina. Misy kosa ireo ataon'ny sehatra tsy miankina tanteraka mihitsy ary velatra be koa izany. Dia misy karazany maro ny habitation ary ao anatin'ny tetikasa filoperenana dia misy ireo building zay apetraka tsy ho elana ny Majangana manerana ny faritra mihitsy ary. Dia misy karazany maro izy io. Zany hoe misy ny ataontsika hoe ireo bas de gamme mihitsy ambany mba ahafahandreo olona zay vulnérable na sahirana mahazo izany tokantrano zany. Efa misy nitetika hitseritana zany fa dia ho avy moa fotoana. Ao ireo ataontsika hoe sadasada ary ireo ataontsika hoe avoleta. Zay rehetrarehetra zany dia anisan'ny programme prioritaire ny président de la République amin'izao fotoana izao. Ny fiara-miasan'ny fanjakana amin'ny sehatra tsy miankina no nahafahan'ireo firenendehibe maneran-tany maro nandroso raha ny fanazavana. Fiara-miasa izay kendrena ny tombontsoan'ny vahoaka malagasy maro anisa ny mpandraharaha ary ny fitondram-panjakana. Vola mitetina 20 lafitrisa ariary indray androany no natoka ny banky mpiara-mombona antoka amin'ny fitondram-panjakana amatsiana ny tetikasa fiarina. Anampin'ny fitondram-panjakana amin'ny fanatanterahana ny tetikasa ny fanohanana atoy izao. Yves Richard. Amtoetra ny fanohana ny mpiara-miombona antoka rabola ny fitondram-panjakana amin'ny famatsiana ny tetikasa fiarina. Raha toka manodidina 200 tapitrisa ariary ny vola ampelatana ny fitondram-panjakana. Nandritra ny fanokafana rapomba ofisialy ny fanombohan'ny tetikasa ny volana May lasa teo. Nanao rany lava ny fanohanana ka vola mitentina 20 amin'ny 100 lavitrisa ariary indray androany. No nentin'ny banky mpiara-miombona antoka amin'ny fitondram-panjakana amatsiana ny tetikasa. Androany zany dia ny fanaovatsika 120 milliards d'ariary miaraka amin'ny bevoin. Le vola zany dia apetraka any amin'ny compte sonapara ihany any amin'ny banky. Mifampindamam-bola amin'ny zanabola
zakanyizay manana projet zay ny tena tiana atao anatiny mba hoe rehefa tafavoaka soana tsara zay tena zay misy ny rinay dia ho lasa mpandrara daholo tsika malagasy fa tsy tady asa foana no tanjona. Anampy ny fitondram-panjakana amin'ny fanatanterahana ny fiariana ny fanohana ny banky mpiara-miombonantoka toy izao hoy ny fanazavana. Ankehitriny zany dia mampirisika ny fanjakana hoe tsy tokony hijanona amin'ny fitadiavana asa tsony zany ny tanora fa amorona asa ho azy ary hiteraka asa ihany koa ny tanora namany izay entina hampandrosoana ny firenena malagasy fampandrosoana izay iraisany rehetrarehetra ary tokony arahana rehetrarehetra misy alaha. Tafiditra anatin'ny velonan'ny filohan'ny repoblika ho famporisihana ny famoronana asa indrindra ho an'ny tanora mambehivavy ny fiariana. Maro no efa nisitraka ny famatsiam-bola avy amin'ny tetika asa izay mandidina ny 2 sy 3 tapitrisa hatramin'ny 260 tapitrisa ariary. Androany no tontosa teny Ambohitsirohatra ny fifanaovan'ny mpiara-miasa teo amin'ny filakevim-pitanitana ny tetika asa fiariana sy ny banky mpiara-miombonantoka amin'ny fitondram-panjakana amin'ny fanatanterahana izany. Miteraka olana maro eo anivon'ny fiarahamonina ny fitombon'ny isan'ny mponina mamonjy ny renivohitra. Vahaolana tsy azo idivirana ny fanitarana an-tanàna raha ny fanazavana azo Gaëtan Andriatsilavo. Raha ny tarehimarika farany navoaky ny Instat, mihoatry ny 2 tapitrisa ny mponina eto Antananarivo renivohitra amin'izao fotoana, ankoatra ireo mpandalo noho ny fikarakarana taratasy tsy maintsy atao. Midika izany fa mitombo ny olona, ny fotodrafitrasa nefa tsy mitombo mifanaraka amin'izany. Inona avy ny vokatra tsy mety ateraky ny fahamaroan'ny olona mipetraka eto an-drenivohitra? Io ny fanontaniana napetraka tamin'ireo olon-tsotra. Metsetsina ny ambanivohitra hoe mety ny tena mitany vola. Lasa miroborobo ny olona nakasaty amintsika. Hoe mitady vola dia lasa misy fiantsaikana eto amintsika ilay izy. Dia lasa hoe misy ny tsy fitovira zany eo amin'ny manana sy ny mahatsa zany ilay izy. Ao loto, ao tsy fandriampahalemana, mety maro avao koa tsy fananana asa satria marobe ilay olo dia mety manahaka amintsika Madagasikara eto indrindra zao ohatra hoe Antananarivo marobe zany hoe tsy aly zany ilay olona asa, tsy aly ilay fotodrafitrasa nefa ilay olona maro mety izay tsy fananana asa izay nefa miteraky insécurité lasa tsy mampamoroso. Araka izany, miparitaka ny loto sy ny fako, mitohana ny fifamoivoizana, mitombo isa ireo tsy anasa, tsy maharaka ny fotodrafitrasa. Tsy mijanona hatreo, misy fiantraikany eo amin'ny toe-karen'ny isam-batan'olona sy ny firenena iray manontolo izany. Ny fanitarana ny tanàna araka izany no vahaolana azo raisina, ahafahana miroso amin'ny tena fampandrosoana. Ny ahafahana aloha zany voalohany indrindra moa tsy hevitra fa tsy maintsy ny fitaran'ny tanàna zay aloha zany zay efa tsy azo diskutena intsony izay zavatra izay. Dia ankoatra ny fitaran'ny tanàna zany mazava azy dia tsy maintsy jerena ihany koa ilay manodidina ihany koa Antananarivo satria ilay olona rehefa tena tsy tafiditra ao amin'ilay grand centre urbain dia manorina izy eny amin'ny périphérie eny zany. Ary izay ny zava-misy matetika dia ilay ao ampovoany koa lasa mihisaka ho azy matetika lasa any amin'ny périphérie rehefa hita fa misafotra zany ny fiainana eo ampovoany. Ka ilay fijerena ilay périphérie indrindra ny fotodrafitrasa, ny resaka sosialy, ny rano, ny hôpitaly rehetrarehetra reny zany tsy maintsy jerena. Dia ilay fitaran'ilay tanàna izay ataontsika hoe vaovao koa ao anatin'izay fotoana izay mety mampisy périphérie any amin'ny toeran-kafa koa zany hoe tsy ho an'io tanàna io fotsiny fa tsy maintsy ihany koa mihitatra eo amin'ilay tanàna izay manakaiky ny tanàna vaovao izay mipetraka iny. Fa ny tanjona aloha zany ny zavatra tokony mapetraka ny mesure d'accompagnement foana zany dia hoe rehefa misy tanàna vaovao dia mba tokony profite ny zavatra ao amin'ilay tanàna vaovao io zany ilay olona manodidina. Zava-dehibe araka izany ny fametrahana paikady maharitra ahafahana mandamina ny tanan-dehibe ohatra amin'izany ny eto Antananarivo renivohitra. Lafo mavao hafa kosa indray nisokatra ny 12 oktobra teo ny taonam-piotazana lavanilina izay aharitra enim-bolana. Mihatsara ny kalitaon'ny lavanilina eto Madagasikara. Niakatra ihany koa ny vidiny eo amin'ny tsena iraisam-pirenena. Michel Arana Arzo. Tsy mitsaha miakatra ny tany lavanilina ondra ny Madagasikara mitsena iraisam-pirenena raha toa ka 910 taona izany taona 420 fa 910 taona izany taona 820. Mbola mitana larina voalohany hatreto Madagasikara amin'ny fanondranana lavanilina. Eo amin'ny tsena iraisam-pirenena dia manodidina ny €100 ny kilao amin'izao raha toa ka 50 euro izany taona 1320. Ho an'ny mpandraraha ireny anaovana fanadihadiana, mihatsara ny kalitaon'ny lavanilina amin'izao raha ny fanazavana,
mitomby ihany koa ny tinady. Ka misy fepetra avy amin'ny fanjakana ne misy cahier des charges ne napetraka ny fanjakana ara-dalàna dia mahazo agrément. Raha resaka fambolena vanille misokatra ny fomba officiel ny ouverture de campagne tao amin'ny 15 octobre io. Resaka vanille zany hatramin'izao zany fambolena vanille mitovy amin'ny ohatrany ataony tansa hatramin'izao hoe mambola izy dia manao récolte izy fa tsy ampiasaina zezika simika sy ny zavatra rehetrarehetra io. Dia les demandes amin'izao resaka vanille zao miakatra. Raha tsy ahivina na tsarana ny vokatra la vanille avy eto Madagasikara, nisy ny sivana nataony avy eo anivon'ny ministera tompon'andraikitra, sivana amin'ny fahazoana agrément d'exportation. Miisa 3 ireo mpanondrana la vanille vaovao amin'ny taona 2022 ity. Fahazon-dalàna manan-kery ny taona 2022 hatramin'ny taona 2022. Nisokatra ny 12 oktobra teo ny taom-piotazana la vanille eto Madagasikara, taom-piotazana izay aharitra enim-bolana. Tonga tamin'ny fotoanany dokavarotra isika orinan'izay natantsika makasika an'ireo antotanisy eo anivon'ny orinasa Jirama. Eo ihany koa makasika ny fametrahana ireo caméra de surveillance rehefa avy eo ary. Attention, on ouvre. Action! Pour ma maison, j'ai toujours confiance en Batimax. Et hop, je profite de cette immense occasion. Super! Plus de cadeaux surprises pour des achats en lot. Chez Batimax, on déstocke de 30 à 70% sur des milliers d'articles. Que demander de mieux? Offre valable jusqu'à épuisement de stock de notre showroom. Batimax, la qualité au meilleur prix. La vache qui rit, ça demande cire. Nous un peu tout malérie. Nis calcium, si vitamine, arferayan Q. Mas fafnaretanirin akis. Et fananlebeyan Q. La vache qui rit, ouf nash tout loin. Oui, appel vers tous les opérateurs. Oui, appel à l'international inclus. Oui, mes SMS, je ne les compte plus. Et oui, l'Internet à la vitesse 4G. 0,5 arrière par seconde vers FAF et Club First. 1 arrière vers Telma et 3 arrière vers les autres opérateurs. Vous aussi, soyez First. À partir de 10 000 arrière, First Premium. Et découvrez toute la gamme First sur www.telma.mg ou rendez-vous en Telma Shop. Telma, ça fit que numéro 1 Malagasy. Le CNAM Madagascar vous offre une possibilité d'acquérir un diplôme international qui vous ouvre les portes dans le monde. Formant les plus hauts placés des administrations, CNAM vous propose plus de 658 parcours niveau bac à bac plus 8. Réussir, apprendre, innover. Les formations que nous offrons répondent aux normes du marché mondial du travail. Alors qu'attendez-vous pour investir dans votre réussite? Faites partie des plus grands et visez plus haut. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, le CNAM. Vereto amin'ny fampalalam-baovao isika. Mahery ny 300 miliara ariary ny vola vinavinaina ho voatahiriny eo anivon'ny Jirama raha toka manaraka tsara ny taona zotra nivoaka ny herinandro lasa teo izy ireo. Teboka isan'ny jerena ny mahakasika ny fanafarana sorika sy ny resaka compteur miantarandriana. Afaka henatra amin'ny 723 miliara ariary ny vola mivoaka amin'ny Jirama raha toka voaraka tsakany sy andavany ny fepetra maro anatin'ny tondro zotra fanarenana ny orinasa mpanjakana ity izay nivoaka ny herinandro teo. Teboka isan'ny ho tanterahana ohatra araka ny efa nivoaka tamin'ny alalan'ny filan-kevitry ny minisitra ny fahafahan'ny fanjakana misafidy ny fanafarana solika avy any ivelany.
ankoatra izay hojerena ihany koa raha iverenana ambaran'ny PCA Anjirama ny mikasika ny compteur toy ny compteur ny mpiasa mpanjakana sy ny maro hafa. À partir de 2020, c'est compteur vaovao miditra eto zany io compteur prépayé daholo dia ny compteur efa misy programme fanoloana rentsika kely. Ina moa natao compteur prépayé? Compteur prépayé zany ohatra ny téléphone reny koa misy le code kely reny dia alohan'ny hanjifa zany ny olona zany dia mandoha vola ary amin'ny alina reny dia zay arakaraky ny sady avy ihany no na 10 000 ariary na 1 000 ariary dia arakarak'izay ny kilowatt ampidiriny dia ino ny jifainy eo zany dia rehefa lany ny tapaka dia lasa indray zay vidy gouvernement takoa zany zay isoranay dia efa nandray andraikitra koa tamin'ny conseil de gouvernement hoe désormais ny misy décret voray hoe ny mpiasa ny administration zany dia ivadika compteur prépayé daholo satria manko teny hoe ny administration tsy mandoro jiramasiny ihany zany efa manjifa ny zavatra amin'ny orinasa jirama dia mandoa ny sarany ary mandoa sarany tsara zany dia tahaka izay ihany koa ny compteur ho an'ny orinasa izay entina namafisana ny fanaraha-maso. Zany hoe ny orinasa zany ho an'ny consommateur moyen tension dia ireny zany no an'ny orinasa reny misy le hoe compteur intelligent reny. Le compteur intelligent reny zany apetraka any amin'ny faritra dia le misy apetraka any amin'ny compteur aérien ny kaikaiky ny zone eny ahafahany malala hoe firy consommation an'ity zone ity dia ahafahany amin'ny calcul koa hoe efa azo information hoe ato amin'ity zone ty ohatrany efa comparena le facture miakatra tsy mitovy amin'ny napekarany le compteur intelligent. Compteur intelligent koa ahafahana malala ny orinasa. Tato nareo na eny hoe misy orinasa zao na tany gazeta na ny anao mandresy any Facebook hoe hitandrery grâce an'ireny zany satria rehefa miakatra le information io compteur eny dia mety manapaka distance mihitsy. Misy amin'ireo tetikasa atao ireo no tanterana amin'ny alalan'ny tetikasa Pagoz izay arahana amin'ny mpiara-miominantoka toy ny banky iray isan-pirenena. Tanjona ny anarenana Anjirama ato anatin'ny taona vitsy araka ny fanahy napetraky ny filohan'ny Repoblika. Araka ny efa hitantsika tao anatin'ny fanadadiana farany teo dia makasika ny orinasa jiramasy ny antotanisa makasika izay indray ny entiny miantarandriana avy amintsika amin'ity alina ity miarabanao mianta. Inona ary no afaka lazaina makasika ny izay hoe orinasa jirama izay zany hoe ny fatiantoka ny vola miditra amin'ny vola mivoaka. Araka ny efa nambaranao teo mialohan'izay aloha dia miarabantsika rehetrarehetra ny atokantrano ihany. Ny mikasika ny orinasa jirama ny resaresantsika ato amin'ity anio ity araka ny hitantsika amin'ny sary izao aloha dia ny resaka hoe vola mivoaka sy ny hoe fatiantoka nandritra izay taona 5 taona izay aloha no jerentsika tamin'ity anio ity. Raha ny hitantsika aloha dia ny loko manga dia ny ahitantsika ny vola mivoaka avy amin'ny jirama vola mivoaka anjifana solika. Hitantsika eto ihany koa ny loko volomboasary dia io koa zany vola mivoaka avy amin'ny jirama izay entina ohatra no fana groupe sy ny maro hafa. Miloko volondavenona kosa ny vola mivoaka izay vola mivoaka hafa moa zany io ohatra amin'izany hoe vola mivoaka noho ny resaka fahasimbana poto. Hitantsika kosa amin'ny ilany zany hoe ny miloko maitso dia io kosa ny hoe vola miditra na ny hoe revenu Anjirama zany. Ary ny miloko volomparasy kosa ny vola izay fanampiana avy amin'ny fanjakana nandritra izay taona maro izay. Raha jerentsika sady aloha amin'izao sary izao dia hita fa tsy mifanentana zany ny vola mivoaka sy ny vola miditra amin'ny orinasa jirama. Raha ny avy aty amin'ny ilany aty ohatra ny vola mivoaka izay misy tafiakatra ambony ambony tokoa dia ny avy aty amin'ny ilany aty kosa ny vola miditra ary ahitantsika ny banga amin'izay hoe resaka fatiantoka izay. Raha ny taona 424 avy hatrany ohatra dia tany amin'ny 300 miliara ariary zany hoe io miloko manga hitantsika io ny vola mivoaka avy amin'ny jirama tamin'ny alalan'ny hoe famatsiana solika. Mahery ny 100 miliara ariary eo ny resaka hoe fanofana groupe tahak'izay ihany koa ny resaka vola mivoaka hafa. Mitotaly eo amin'ny mandrina ny 100 miliara ariary eo ny totalin'izay raha toka teo amin'ny latsaky ny 400 miliara ariary tamin'io fotoana io ny vola nampidirin'ny orinasa jirama. Tamin'io fotoana io zany dia efa nisy banga eo amin'ny 3.7 sy 200 miliara ariary izay fatiantoka ny taona 424 izay ary tamin'io fotoana io ihany koa mbola tsy nisy ny atao hoe fanampiana avy amin'ny fanjakana. Ny taona 5.24 dia hita niakatra hatrany ary tafiakatra hatramin'ny hoe 100 miliara ariary eo ny totalin'ny vola mivoaka avy amin'ny orinasa jirama raha toka latsaky ny 300 miliara ariary ny vola miditra. Tamin'io fotoana io kosa nisy ny subvention avy amin'ny fanjakana
tamin'io fotoana io dia tsy nisy zany ny fahatiantoka araka ny hitantsika amin'ny sary zao. Ny taona 2024 dia niakatra trano ny vola mivoaka teo anivon'ny orinasa Jirama mahery ny 13 miliary ariary ny resaka solika manodidina 900 miliary ariary ny vola mivoaka hafa izany hoe ny total teo amin'ny 700 miliary ariary teo zany ny vola mivoaka tamin'ny orinasa Jirama. Vola miditra kosa dia manodidina ny 300 miliary ariary eo foana ary io no ny ampy fanampiana avy amin'ny fanjakana. Na nisy ary anefa izay fanampiana avy amin'ny fanjakana izay dia nisy hatrany ny banga ary nisy ny fahatiantoka teo amin'ny 1.50 miliary ariary. Taty amin'ny taona 2017 dia nisy hatrany izay fahatiantoka izay fa kelikely ny fahatiantoka tamin'io fotoana io na dia hoe ambony dia ambony hatrany ary ny vola mivoaka tamin'ny orinasa Jirama. Izany hoe nitombo hatrany ny vola mivoaka izay tafiakatra manodidina ny 700 miliary ariary ny vola mivoaka tamin'io fotoana io tamin'ny alalan'ny solika ny groupe sy ny maro hafa. Ny vola niditra kosa nefa eo amin'ny teo manodidina ny 400 miliary ariary teo ary ny ampy subvention avy amin'ny fanjakana moa izay ka teo amin'ny 30 miliary ariary teo ny banga na ny atao hoe fahatiantoka tamin'ny taona 2017 io ary ny tamin'ny taona 2017 ny tena nahitana fahatiantoka miopapana izay nahatratra amin'ny 1.29 miliary ariary. Tamin'io fotoana io dia tafiakatra mahery ny latsaky ny 209 miliary ariary ny vola navoaka ny Jirama zany tamin'io fotoana io. Ny resaka groupe ny tena betsaka indrindra raha araka ny hitantsika hoe miloko volomboasary izao dia ny manga hitantsika aty hoe solika kelikely noho ny amin'ny resaka groupe izay. Ny vola niditra ny ampy ny subvention zany dia taty manodidina ny 900 miliary ariary teo. Io zany ahitantsika ny resaka fahatiantoka izay ary ireo atotanisa entsika ireo moa zany dia avy amin'ny Jirama avokoa. Tahaka ahoana kosa ary mahakasika ny hoe fanjifana mahakasika an'izay orinasa Jirama zay? Tahaka izao kosa ny resaka fanjifana amin'ny eo anivon'ny orinasa Jirama. Ny agence ny Jirama dia miisa eo amin'ny 420 eo raha ny antotanisa azo ary ny mpanjifa kosa dia mahery ny enetsy eo zany ny mpanjifa ny orinasa Jirama eo ny sehatra rano sy jiro ary tahaka izao ny fitsinjarana izany. Mitotaly latsakiny 5 iray hetsy ireo manjifa rano sy jiro mitambatra ary mitotaly 5 kosa ny manjifa rano fotsiny ary mahery ny 4 hetsy kosa ny manjifa jiro fotsiny. Ary ahoana kosa ny famatsiana rano eto Antananarivo manokana? Ho an'ny famatsiana rano eto Antananarivo alohany dia araka ny efa fantatsika dia ny eto amin'ny avoatany tena hoe manjifa rano betsaka indrindra izay 420 isanjato moa raha ny antotanisa azo izany hoe 420 isanjato ny rano vokary ny orinasa Jirama tonga amin'ny mpanjifa ho an'ny eto Antananarivo dia eto avoatany avokoa. Eny amin'ny andrefana kosa ny 10 isanjato ohatra hoe Itosy, Fenoarivo, Ampitatafika. Tsimo Atsinanana faharoa ny 9 isanjato izay ahitana ny Tanjombato, Iavoloha, Ambohijanaka iny miloko manga moa izy eto. Raha isanjato any amin'ny Alasora iny. Any amin'ny avaratra andrefana kosa 7 isanjato izay Ivato sy Ambohidratrimo iny izay miloko volomparasy eto. Avaratra eny isanjato izay ahitana ny Sabotsina Miana sy manodidina iny ary Atsinanana 4 isanjato izay misy ny Ambohimanambola sy ny manodidina iny. Dia izay ny mikasika ny izay hoe fanjifana eo anivon'ny orinasa Jirama sy ny mikasika ny vola miditra sy ny vola mivoaka izay noentina tamin'ny ity anio ity antotanisa izay avy amin'ny orinasa Jirama avokoa moa no entsika teto. Ankasanao miantana Andrianaiva nitondra an'ireo antotanisa manodidina ny orinasa Jirama izay sy nitondra izay fanazavana izay. Mankasitraka tompoko. Izay ny amin'iny fafitaovana hoenti-manana maro no natolotra mahatsivoan'ny Chine ho an'ny polis-pirenena eto Antananarivo. Tanjona ny hamerenana amin'ny laony ny filaminana eto amintsika. Fanadidinika eto Andriatsilava. Ho fanatarana ny fomba fiasa, iarovana ny vahoaka sy ny fananany, ary koa iarovana ireo mpitandro filaminana eo am-panatanterahana ny asany, nanolotra fitaovana ho an'ny polis-pirenena ao amin'ny komisaria sentrale Tsaralalàna ny fanjakana Asino. Amerina amin'ny laon'ny filaminana trano no tanjony. Miaraka amin'ny polisy nasional angamba dia ny fikolokoloana ireo fitaovana sy ny fanatsarana azy
mba araka polisy zay atasika ahoana zany tsy njara anazy ireo satria eto Antananarivo aloha zany no jerevana io zany iny mba nisakitany teo mba hoatsaraina kokoa zany zany mba fanafaty Antananarivo zany. Ankoatra ny fanomezana fitaovana, lafin-javatra maro no iarahan'ny fanjakana malagasy sy ny fanjakana sinoa miasa amin'ny fanatsarana ny fitandrona ny filaminana. Ohatra amin'izany, ny fandefasana ireo mpitandro filaminana anaraka fiofanana any Chine. Mbola itony fiaraha-miasa hoy ny maso ivozo sinoa, monina sy miasa eto Madagasikara. Falany Chine manolotra ireto fitaovana ireto ho an'ny komisaria centrale ny polisy eto Antananarivo. Tanjona ny anamafy ny fomba fiasan'ny polisy ho afaka miaro ny vahoaka sy ny fananany. Tafiditra ao anatin'ny fifandraisana eo amin'ny Chine sy Madagasikara ny fametrahana ny filaminana satria zava-dehibe ho an'ny fampivoarana ny toe-karena izany. Ho tohizanay ny ezaka hanatsarana ny fitandrona ny filaminana eto Madagasikara. Na eo azy izany rehetra izany, zava-dehibe ary manandanja ahafana mamerina ny filaminana ny fanomezan-tanana avy amin'ny tsirairay. Ohatra amin'izany ny fahazona ireo mpivady voalaza fampangalatra ny entan'ny mpandeha teny amin'ny gare routière Maki. Teo ihany koa ny fisian'ny caméra de surveillance izay nahitana azy ireo. Amin'izao fotoana ny fampalalam-baovao izao nitafian'olona voakarama ireo mpitandro ny filaminana manao larondy miambina orinasa mpanao lalana eny Ambohitrimanjaka. Zandaro araka izany no naratra mafy noho ny vony sy ny daroka ary ny torabato nahazo azy ireo. Efa tonga eny an-toerana nanatevana fiambinana ny mpitandro ny filaminana amin'izao fotoana izao ary efa miezaka mifeny toedra rà. Efa eny an-toerana ihany koa ny mpanao gazety ampita aminao eto amin'ny fampalalam-baovao toy an'izay raharaha izay. Nanoizatsika ny vaovao dia mitohatra ny fametrahana caméra de surveillance amin'ireo faritra mafana eto Antananarivo renivohitra. Ankoatry ny eny Ambanidia izay efa napetraka androany sy ireo faritra efa misy manodidina ny Ny teto amin'ny rond-point Ambanidia no nametrahana caméra de surveillance androany. Araka ny efa nampanantenaina, apetraka amin'ireo faritra mafana eto Antananarivo renivohitra ireo caméra nampiasaina tamin'ny fandraisana ny Pape François. Apetraka aty amin'ny vilona ny caméra izay apetraka tany Somanjaka izay. Io toerana koa izany dia toerana mafana sy toerana be embouteillage ka entina hanarefahana ny hanampiana ireo mpitandro filaminana amin'ny lafika famoivoizana zany ny caméra ireo ary koa entina hiadiana amin'ny tsy fampikarenana. Hitanao koa izao eto Ambanidia ka ny zavatra tokony atao dia tokony fampitaizany isika mianakavy zany fa tsy miandry sazy. Raisina fotsiny eto Ambanidia zany dia tsy terminus eto fa arrêt. Io izany ny plus zany dia tokony mandray sy manala olona dia mandeha fa tsy zany fa mandray teraka izay embouteillage zay. Ny isika mpandeha kosa dia amin'ny toerana izay tokony andraisana an'ilay bus no mandray bus fa tsy miala amin'ilay toerana andraisana bus eto. Aorininy eto Ambanidia, eny amin'ny havana 67 hektara no ametrahana ny manaraka. Ankoatr'izay nefa raha ny fanazavana hatrany, toerana manodidina ny 20 ankoatr'ireo efa misy no ametrahana caméra de surveillance izay ezahana ho vitaina melohan'ny faran'ny taona. Mbola tsy miravina ny disadisa eo amin'ny filan-kevim-pitantanana ny mama sy ny mpitatitra mpikambana sy ireo mpiasa androana tsy ara-dalàna. Nisy araka izany tamin'ity androany ity fanambarana. Taorian'ny fitoriana napetraka ny mpitatitra mpikambana nivony mama manoloana ny osika. Nandritra ny fifidianana ny mpikambana mandrafitra ny filan-kevim-pitantana ny trano fiantohany ity. Nanao fanambarana nameloko ny fijoroany ity filan-kevim-pitantana nanambara fa tsy ara-dalàna ity androany. Ny fikambana mpitatitra sy ireo mpiasa no roana tsy ara-dalàna teo anivony trano fiantohana mama. Ho lavin'izy ireo hatramin'ny farany arak'izany izay tapaka mandritra ny fivorim-be. Ara-potoana mpitatitra nampiantsony ity filan-kevim-pitantana ity. Ilonay tanteraka ny mbola fifikiran'ireo mpikambana ao amin'ny filan-kevim-pitantana mama izay lany tamin'ny fomba tsy ara-dalàna kanefa dia mbola mikiry hatrany miantso fivorim-be ara-potoana mpitatitra any Antsirabe-Rapitso zoma 18 oktobra. Izay dia resy lahatra fa fivorim-be karakarain'ireo sehan'ny mama izay lany tamin'ny fomba tsy ara-dalàna io dia entin'izy ireo hanarona na ireo tsy mety
rehetra nataon'izy ireo noho izany dia tsy afaka akatoa izay zavatra rehetra dinina sy tapahana mandritra izany zahay. Antso nataon'ny mpitatitra mpikambana anivony trano fiantohana mamaraka izany ny fanafoanana ny fifidianana tsy ara-dalàna natao Tanosbe araka ny fangatahana izy ireo ny 15 ny volana Aogositra lasa teo. Eo ihany koa ny fametrahana ny komity iraisam-pitatitra hitantanana Vonjimaika ny Mama na ny fanendreny izay ho administrateur provisoire hikarakara ny fanomanana ny fifidianana vaovao. Laza ny tondra ny fanazavana momba izany ny filankevim-pitantana ny trano fiantohana Mama ary ho taterina aminao miandalana eto amin'ny fampahalalam-baovao ny Kolo Atrany. Lafim-baovao hafa kosa indray. Miamporoa indray ireo tsara vitana nahazo fanomezana tao anatin'ny lalao quiz-kola iarahana amin'ny Cool TV FM. Natsipiriny izay entiny Henri Flora. Mety hoetrany ny lalao eto amin'ny Cool TV FM. Tenterana isa-marena ao anatin'ny fandarana Sokol, ny fisariana, ny anaran'ireo tsara vitana ao anatin'ny lalao quiz-kola izay karakarainy ny Cool TV FM. Anampiana ireo ray aman-drenin'ny mpianatra amin'izao fidiran'ny mpianatra izao. Iza ilay tsara vitana voalohany azo 10,000 ariary avy aty amin'ny fahita lavitry ny Cool TV Lova Malala. Coucou Canal de Mozambique ny valiny, merci. Ireto indray ny anaran'ireo tsara vitana voasarika tao anatin'ny fandarana Sokola tamin'ny ity alakamisy fafito ambin'ny folo ny volana Oktobra ity. Andriana Solo Arjona Jani sy Lova Malala. Tsotra ny fandraisana anjara ary natao ho an'ny rehetra. Lalaovany miaraka aminay fa loka maro no zarainy. Midira ao amin'ny page Cool TV FM, ataovy j'aime ary manaova commentaire eo amin'ilay publication Quiz Cool 2019. Ao anatin'ny fandarana Sokola no anaovany ny fisariana izay azahoana chaque cadeau mitetina 10,000 ariary ho an'ireo tsara vintana. Ny seseseny rotsakorana tato anatin'ny andro vitsivitsy izay manomboka androany hitsahatra izany ary hiakatra tsikelikely ny maripana. Angelo Tolzanary. Nanomboka ny alatsinainy hatramin'ny alarobia lasa teo. Nisy hatrany ny rotsakorana teto Antananarivo sy tamin'ireo faritra sasasasany manerana Madagasikara. Rotsakorana izay vokatry ny fiakaran'ny maripana ambony loatra sy ny fitsokan'ny rivotra lizay. Raha nambaran'ny avy ao amin'ny mpamantatra ny toetrandro. Iato manomboka androany ny rotsakorana ary romaina ny andro hatramin'ity faran'ny herinandro ity raha ny eto amin'ny Antananarivo renivohitra manokana. Raha ny momba ny toetrandro nangatsika na eno an'izay ny olona rehetrarehetra ny antony ny fisina alizay. Fa efa manomboka mialefo indray izany zao dia miakatra tsikelikely indray ny maripana ary ny amin'ny lahady aby zany ny eto kafiakatra hatramin'ny 17 degré ny ambony indrindra. Anatin'ny ataoko hoe anatin'ny efatrandro 3 andro zany maina mbola tsisy orana tadividrao loatra amin'ilay ny ainana atao. Ny sisa mahazo orana ngamba zany zao ny amin'ny varatra tsinana zany Zavasy Analanjoro. Araka ny loharam-baovao, mbola ao anatin'ny vanim-potoana manasa-taona tanteraka isika, vanim-potoana izay mahabetsaka ny orana. Tsy mbola voafaritra kosa ny fotoana hidirantsika amin'ny fahavaratra raha ny nambaran'ny avy eo anivon'ny sampana mpamantatra ny toetry ny andro. Dia izay namana vaovao tamin'ity alina ity. Hankasitrana ianao nanaraka izany. Soavamandry dia veloma fodalo. La 4G Batelma vous a présenté Nivavo. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous a présenté Nivavo. Lavage Kiri. Narainao teo ny fampalalam-baovao miaraka tamin'ny Lavage Kiri. Lavage Kiri. Ofinaritra ny tontolo andronao.